Ampifaliana hatrany tompokolahy sy tompokovavy no anoloranay ny fiarahabana amin'izao takariva izao fanarahanao tsy tapaka ny fandaharana Météo. Raha ny sary sary azontsika amin'ny zanabolana izany izao dia ahitana an'ity andian-drahona ity ato amin'ny avaratra atsinanan'i Madagasikara izay araha-maso tanteraka izany aloha ny fisian'io fa na izany na izany mbola tsy atahorana hisy fiantraikany amin'ny toetr'androntsika eto izy io any amin'ny 1300 kilaometatra avaratra atsinanan'ny morontsiraky ny Sava no misy ny foibeny. Raha ny mandrafitry ny toetr'androntsika amin'ny ankapobeny angamba izany dia ny alizay malefaka dia malefaka no handrafitra izay. Fa raha idirantsika amin'ny antsipiriany angamba ny mety ho toetr'androntsika eto Madagasikara ho an'ny rapiso dia ahitantsika orana tandrifin-drahona arahin-kotroka ny aty amin'ny faritr'i Sofia sy ny aty amin'ny faritry ny Boeny aty vao maraina. Mety hanorana tandrifin-drahona tsotra izay aty amin'ny atsimo atsinanana sy aty amin'ny faritry ny Taolagnaro aty. Hanorana malefaka kosa ny any Sava, Analanjirofo sy ny aty atsinanana. Fa amin'ny ankapobeny izany ny faritra sisa dia andrahona mitsitokotokona, mety tena ahitana andian-drahona matevina izany, indrindra ho an'ny faritry ny ampovoan-tany vao maraina. Fa hisava miandalana ihany moa izay izany rehefa misandratra andro. Raha ohatra kosa ny piso tolakandro no jerevantsika dia saiky ny faritra maro manerana ny Nosy no hiaina ny orana tandrivindrahona rankotroka fa ny aty amin'ny tendrony avaratry ny Nosy, izany hoe morontsirak'i Sava sy Diana ary ny morontsiraky ny Menabe sy ny aty amin'ny morontsiraky ny Atsimo Andrefana izay no somary ho maina kely izany ho an'i Rapiso. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso maraina dia ahitantsika maripana ambany indrindra angamba izany ny aty amin'ny faritry ny Antsirabe satria eo amin'ny 16 degré celsius eo izany fa ny morontsiraka kosa dia saika mbola mafana satria ahitantsika hatrany amin'ny 26 degré ny morontsiraky ny Boeny izany. Raha ny maripana vao vinavina ao ambony indrindra kosa ho an'i Rapiso dia mbola mafana tanteraka ny andro saiky manerana ny Nosy, ahitana 36 degre ny aty amin'ny faritr'i Maevatanàna, ny morontsiraka andrefana iray manontolo iny izany mbola mahatratra hatrany amin'ny 35, 34, 33 degre celsius. Raha ny vinavina kosa ho an'ireo tanàn-dehibe manodidina an'i Madagasikara dia ahitantsika orana tandrivindrahona rankotroka any Nairobi fa saika maina ny andro amin'ny faritra hafa izany hoe Paris, Milan, Johannesburg, Bangkok. Raha ny nosy manodidina an'i Madagasikara dia any amin'ny faritr'i Comores ihany no ahitantsika orana tandrivindrahona rankotroka fa mety hanorana tandrivindrahona kely izany any Maurice. Ny ambiny dia ho maina raha somary ahitana andian-drahona kely izany any amin'ny faritry ny Seychelles. Izay angamba ny azo narotso tamin'ny ety androany ity fa amin'izao fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny famantarana ny toetr'andro izao dia mba tiako ny hampahafantatra anareo fa Efa nisy hatrany amin'ny efatra faingo dimy lavitrisa taona mahery ny masoandro na ilay baolina mirehitra afo izay anisan'ny mamaritra ny toetr'andro sy ny toe-taona ary ny fiainana rehetra eto amin'izao tontolo izao. Izay angamba ny azo aroso fa dia mirary soa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.